Hatramin'ny faha-50. Rehefa hita dia iarahantsika mamaky amin'ny anaran'ny Tompo. Ny nampianaran'i Jesosy ny mpianany hanetry tena sy hifankatia. Ary hoy Jaona taminy, Mpampianatra ô, nahita olona anankiray namoaka demonia tamin'ny anaranao izahay, ka, ka, na, ka, nana, ka noraranay izy, satria tsy nanaraka antsika. Fa hoy Jesosy, Aza mandrara azy, fa misy olona izay fa tsy misy olona izay manao ny asa lehibe amin'ny anarako ka hahateny ratsy ahy vetivety, fa izay tsy fa izay tsy manohitra antsika dia momba antsika. Fa na iza na iza manome rano eraky ny kapoaka hosotroinareo satria an'i Kristy ianareo, dia lazaiko aminareo marina tokoa fa tsy fa tsy ho very ny valim-pitianareo. Ary na iza na iza ma ma mahatafintohina na iray na iray aza amin'ireo madinika mino Ahy ireo, dia tsara ho azy raha anatonana vato lehibe fi fikotroham-bary ny vozony ka atsipy any amin'ny ranomasina izy. Ary raha ny tananao no manafintohina anao, tapaho izy, fa tsara ho anao ny miditra miditra kilemaina any amin'ny fiainana noho ny manana manana tanana roa nefa ho any amin'ny helo, dia any amin'ny afo tsy tsy azo vonoina. Ary raha ny tongotrao no manafintohina anao, tapaho izy, satria tsara manafintohina anao, tapaho izy, fa tsara ho anao ny hiditra mandringa any amin'ny any amin'ny fiainana noho ny manana tongotra roa nefa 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 ha hariana any amin'ny helo. Ary raha ny masonao ary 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 raha ny masonao no mahatafintohina mahatafintohina anao, esory hiala izy. Tsara ho anao ny hiditra toka-maso any amin'ny fanjakan'Andriamanitra no manana maso roa nefa hanana nefa ariana any amin'ny helo. Any any ny kankana tsy misy tsy misy maty ary ny afo tsy vonoina, fa samy vo fa fa samy voasira fa samy ho voasira amin'ny afo izy rehetra. Tsara ny sira, fa raha matsatso izy, inona no entinareo mampody ny tsirony? Aoka ny sira ao anatinareo, ka mihavàna tsara ianareo. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, fa ny teninao fahamarinana. Amen. Dia mbola hiara-hivavaka isika tompoko. Ry Andriamanitra Rainay ô, Rainay tsara indrindra amin'ny alalan'i Jesoa Kristy Ianao. Misaotra sy mankasitraka Anao amin'ny fonay tokoa izahay tamin'ny fitantananao anay ka tonga ato amin'ny tempolinao masina. Misaotra ny amin'ny teninao masina izay avy novakiana taminay. Ankehitriny Tompo raha ho hazavaina izany teny izany dia angatahanay ny Fanahy Masinao mba hitoetra ao anatinay ahafahanay mandray izany teninao izany. Fenoy ny fahamasinanao koa ny mpanomponao izay hanazava izany hanazava ny teny ka mba tena izay sitraponao tokoa no ambarany. Enga anie ry Jesoa ka mba teny fiainana ho anay tokoa izany izay ho raisinay eto. Amin'ny alalan'i Jesoa Kristy no anandratanay izany vavaka izany. Misaotra indrindra Tompo ô. Amen.